Atolotry RNA ho anao izao ilay tantara mitondra lohateny hoe Tsy ny tiako atao no atao fa ny tokony atao no atao. Ireto avy ny namelona ny tantara, Migler, Christian, Angelo, Hortensia, Patricia, Rosina ary John Skatman. Euh, papa, zao boka nahatonga zany de nampagnantso anao nagnatogna anao aketo boka tegna marigny de zahay papa andeha eh. Efa be zahay ke, za zegny andeha hely am ville agny, agny za midoko hagnano fiaignana anah noho izy ko fiaignana anah tavela. Anao zegny tsy maintsy andeha. Zegny doko tegna izy aminazy. De ya, za tiako isaka agnontany, ino raha tegna ampandeha anao zanako? Za baka papa edy e. Marigna atsika ambanivola aty e, maro raha misy amintsika fa mandrika ho faty fao za tsy ahita fiaignana mbô karakory fiaignana antanam-be zegny, fiaignana am ville zegny, zegny zegny tegna mbô mahatonga za mandeha. Ary anao taomiko aloha tsy hipetraka am ville agny ho za taminao anao tsy mandeha. Satria raha jiaby ake ikarakarainao anao, matatro zegny anao tsao miala ake misy problème. Za ny andeha fô eky fô. Ya, voalohany zanako isaoragna anao nagnantso nangingigny hampita zay koragna zay fa anao ma fa hita Tegna hoe andeha. Hitodika aminao fo za satria ino le raha tokony mbala ampandehanao tsy haiko satria fa presque misy amintsika io raha jiaby, tany io misy, aomby ake misy, vilon-davania eky bôka fa tsy koragniny ary lavania hitanao isan-taogno mamovo. Ary be ka voany donc vôla misy amintsika io indrindra vôlan'ny la vanille zegny ary ka vôla zegny raha tokony andehananao agny misy zegny zanako satria na vôlan'ny la vanille-ntsika aloha fô karaha tsy ho lanintsika taogno araiky ary en plus zegny io tsisy zaza tokony andeha ho namanao eky amin'ny Tsao hoe zegny le eritreretinao hoe za misy namagna eo nino tsao hiady tsisy zegny eky eo. Donc karaha fa tsy haiko eky ny raha tokony mbola ampandehanao zanako fa za ndreky maha babanao za de atsipiko aminao fô ary ampahafantariko aminao fô na misy tsisy zanako eky eo e. Ary fagnampiny zegny, ny tokony ataonao anao zanako tsy mandeha. Ary ny tegna tiako ataonao anao mijano midoko amintsika eto. Ia, marigny zegny papa. Ny tokony atao za tsy mandeha, fa ny tiako atao za mandeha. Ke za papa mare andeha fô malôha e. Omenao vôla hely fô ndraiky za. Za ndreky za andeha i mbola impody. Tsy maintsy ho regninao ake fô magnankory fô mba impodianiko fô za andeha tsy andeha madika hoe vato nabalabala voay zegny tsy mipody eky fa za tsy tsy mipody. Eh zalahy logo eh! Tsy ho voatana anao amizegny fa ninakahy izy nambarako anao teo igny. Ny tokony ataonao zany midoko ary ny tegna tiako ataonao midoko eto mikarakara rantsika fa za hitanao zay efa be zanako. Atsipiko aminao faramparany. Tokony ho hainao ny hagnavaka ny ny tiako atao sy ny tokony atao. Haiko papa ny tokony atao fa ny tiako atao zegny za mandeha ok. Ah justement, za marigny hitondra akoho raiky hely sa antsôva hely akoho avy io za tondrainao antegna mandeha magnano za ke tsisy raha haiko agny fô agny ka za mahay azy. Eh miaraiky lany karaha tsy hitako e. Za hitondra amin'ny drakidraky hafa fô akoho io fa tsy hitako araiky igny e. Sa magnankory? Eh anao mifidiana eo feky le tianao eo aleva indesa feky omeko malalaka anao misafidy. Ny avy ake za amianao vola hely tsy haiko na cinq millions magnano io fô ndraiky efa pare. Ya e amezana anao zegny avy eo fa fidiana antsendriky drakidrakinao. Atsia! Magnanty tanambe ty? Agnakory eky za? Azovy olo ivantaniko aketo. I papa igny efa nivôlagna taminà zanako. Ino raha mbola dianao agny? Za nandeha fô. Izy io vao nivantana tragno aby marobe ty. Tômôbily igny ao. Za tonga harivariva. Za dôko agnontany olo akia eo tsao manjary andriagna avy ake mare ka za avy eo mandeha. Ode! Oh, karibu. Mbola tsara? Mbola tsara e. Eh, magnelingeligna azafady e. Za io boka olo tonga aligna amy tanàgna aty. Za amizegny tsisy raha haiko aketo. Marigny ndraiky anao viavy be ake fô. Ah, tegna tsika angataka ôhatra hindra an-tragno hely na ho andriny ihany fô. Amianao na mila tsy haiko na mitondriky na aiza mila za misy tanandriagna fô haiko fa tsy haiko aby aiza avaratra atsimo andrefagna antignana amin'ny tanàgna aty. Ke tegna mbô miangavy anao azafady madamo e. Madame sa mademoiselle azafady e? Ah, mbola mademoiselle. Mademoiselle ya, eh azafady. Eh. Ke avy akaiza manao ke izy? Avy Antsakoreko. Hum, lavitra e. Ino lavitra kony e? Za zegny olo hoe mbô andeha hiboaka en ville, zegny tegna marina. De An? Ka niala tagny letry tafiriagna. Eh, zakeko ndrô fa ombiagna amizigny. Ie, afaka ny omaly za niala tany. Amin'izay tsy raha misy, tsy azon'ny tomobily, mandeha tongotro fô. Ke tsisy havana ndre zegny eto? Tsisy havana. Anao moa olo avy lavitry, nangataka hindra an-tragno andro aligny. Mbola fataon'olo fô mifagnampy zegny. Ary tragnon-dre malalaka, tsisy raha manankory fô. Ya, ake anao mandry. Dia anao ndraiky mbola tsy avy ni- mbola tsy ary nihinagna tsena? Aleo malôha anao mihinagna e, kô zegny mbola misy mbola misy ambim-bary akao zegny mbola afaka hohanina fa anao ndraiky karaha hitako reraka. Reraka za hitanao madame e, ala eh mademoiselle e, reraka za tsy haiko ataoko ato. Ya, lo karibo malôha anao mihinagna. Ah tsara fagnahy oe viavy ty e. Za nampandrosoana ny tragno mandra ny fandriagna tsara be tion. Mahagaga ndraiky anao aky mbola tsy manambady ho za de izy io zaka za za eh za raha olo magnontanintany fô fô karaha raha nasesin-jagnahary igny bôka rô za ty e, ka nasesin-jagnahary amin'olo tsy manambady an-tegna tsy manambady igny ka zegny izy ty hitako za hitariky tokantragno e ho za. Zegny fô raha volagniko asa tsy haiko edy e. Zegny ndraiky. Sa tsy haiko asa ya za andeha malôha e. Ya. Fô za avy ake avy. Za ndraiky zegny tegna tsy de misy raha haiko loatra aketo fô aiza ma tany misy parkage aketo. Za ndraiky tsy andehandeha fô raha matetiky bôka parkage zegny maromaro ôlo magnino na gare routière mbô ahitagna raha zegny. De raha juste ôlo mitsangatsangana mandehandeha fô za. Ia, am parkage aketo ndraiky agny avaratra ary ô. Na anao mandeha magnatsimo, fomba alôalôha agny, ia. Ia, eh, de toute façon za magnontanintany olo fô lasite. Ia, aroa parkage aketo. Ino raha novolagnin'ny lehilahy igny e? Niasa aloha eky za zegny e. Olo vao tonga nomaly izy amin'izegny efa nagnabôraka fitiavagna aminà. Za zegny ndraiky, ino eky ataoko zegny Zagnahary, za efa hetsika za tsôkôka, mbola hagnano karaha vadiagna talôha igny ka tsy haiky ataoko zegny e. Za malôha mbola handinika e. Ode! Oh, karibu anao. Ah, akory ato madame na? Ala, azafady. Tsy magnino? Anao. Hein? Karaha fa magneva baka zegny ndry. Anao fa nipody? Za koa ndrô nipody andalagna e. Za omby tanàna tsy haiko atsimo ndraiky avaratra amy tanàgna aty za nipody a. Ah, ary mbola antsika avy ake mbola hiboaka za avy ake andeha hagnano bazary igny antsika miaraka miboaka. Zegny donc tegna izy aminazy e. Za koa nitaoko very fô eky za zegny za sangodim-panina zegny sa ino? Ia. Fa ny tsy haiko humm heureusement za nangala repère hely tamin'ny tany nipodianiko nandianiko iny mbola azoko ono nipodianiko avy ake ia zegny malôha e sady za misy raha ataoko elaela ko. Ia ia ia. Ia, nampagnano sy za boka tsisy ino fô resaka hoe ho fisaorako anao zegny nagniko fa hoe hiaraka hitondra tragno aminah melo-tegna aminah. Fisaoragna tegna tsisy ohatrizegny atolotra ho anao. Za nampandrosoanao tantragno fa raha natsika anjary vadiagna tsisy raha karaha zegny. Tegna misaotra anao madame na eh! Ataoko madame aby anao. Eh! Tsisy raha isaoranao ny aminjegny fô za ndraiky matoky fô hifagnaraka antsika roa, hifagnaja, hifankatia, avakeo hifampatoky. Ny raha tsy tiako fô olo maditra e! Tsô hagnano kara le talôha te. Eh, aza ampitoviagna edy lalahy jiaby edy e. Za tsy lalahinao maditry be zegny. Anao te ma nisy lalahy de naditry lefaka. Eh, tsy zegny ndraiky fô, tsy tsy anao hagnano zegny ndraiky fô fahitako anao re ndraiky olo matotra. Fô zegny fô raha volagniko, za an-tragnonà e, ok an-tragnonà ke aoka tsika hifagnaja, hifankatia, hifampatoky, zay, zegny zava-dehibe. Eh, fa zay moka ny tegna izy aminazy, ny olo ka fa tsy tian-tegna tokony tsy iarahan-tegna. Voalohany izay fifampitokisagna, fifagnajagna, fitiavagna, fandeferagna zegny tokony hita zegny agnatina fiarahagnan'olo aroa. Ke anao ka fa hoe nagneky moa hagnaraka raha aby zegny lasite, za lasite moa efa nangataky zegny taminao, toko agnatin'ny tragno ty, fivadiagna antsika manomboka isika i, tegna isaorako maventy anao izy ilay novolaniko take igny, enga anie Zagnahary sy ny Razana hagnampy antsika, Andriamanitra hitahy izay tokantragnontsika aketo. De avy amizay, za zegny lalahy, anao viavy. Indraindray zegny antsika tsy indraindray tsy miara-dia miboaka. Avy ake resaka fara, izy ka misy raha tianao zegny hoe tsy matinao lolo na ahiahianao aminà de afaka magnontany môramôra anao de zao raha e, ino izy igny? Fagnontaniagna malôha alefa fa tsy tonga de fa pa! Fa tsika manjary môra anie mandratra fiarahagna zegny, môra mandratra tôkantragno zegny ary ôlo afaka handratra zegny mety ho fôntry de anjarantsika zegny miaro zegny mandrakariva. Ke merci aminao edy e! Tegna misaotra anao de hiaraka hamelon-tegna hitondra tragno. Matoky ny fahendrenao za. Ya, za doko madame misy tany mboako hely izy le nivolaniko taminao nomoaly igny, za ndraiky tsy misy gars zay zegny gôgna avy ambanivolo efa avy aminay agny, nifagnamia fotoagna taminah de aleo za andeha hely, za ndraiky tsy tokony ho ela loa, roa lera donc farany ela za, hiandry ke neuf heures et demi. Mety akeke dix heures et demi na onze heures magnano izy za fa tonga edy. Sao mbola misy raha asianao za hivangaigny sa fa pare? Pare? Eh, fa pare aby. Ya. Anao za ela edy e. Eh, za tsy ela. De zegny edy e. Ya. Arô mba hely avion zegny e, karaha une heure, ia ndray fa une heure et demie tsy mety na e avy, ah donc izy zegny ô, asa mba olo manankory eky olo zegny ao amin'ny FB fa fankahitagna, sôrany zegny akô raha mba manankory tsô mba marokoroko ndreky e. Ah donc izy igny ô izy nivolagna taminah za voa costard jaune orange io izy. Eh oh! Ah! Mademoiselle Agathe, bonjour. Bonjour. Tu me connais pas? C'est moi, Whisky. Ah bon! Whisky? Oui, tu ne me souviens pas? Ah! Bon zao izy Agathe e, aleo mazava boka koragna fô tsy tsara raha mitakôlakôlaka. Nialako am tany faviako a Bretagne agny, eo lay fitiavako anao. Ary antsika fa ela be nikoragna par Facebook, Instagram, tout ça, donc c'est le moment an! Za zegny tiako raha serieux, za zegny te hiaraka aminao tegna le am fo feno fitiavagna, angalanao an-tragno feky ny tegna marina. Hum pare zegny sady za lasiteo tsisy olo iarahagna zay ataonao mety fô na za indesinao na za ajanonao eto mety fô fa ny tegna tiako ndraiky edy aloka tsika mandeha zegny zay boka la famille n'olo mijaly tiako zegny mba agnamboaragna tragno pitrahany ry la famille ko de za avy eo miaraka aminao mandeha. Non, tsy problème zay. Reglentsika raha jiaby mikasika zegny, antsika ve misoratra, sady anao koa anie tsy misoratra aminà, sarotro be zao hanao visa e. Hum, pare fô zegny, pare aminà fô zegny. Agathe. Oui chérie. Misy raha mahagaga za aminao aty o, anao karaha tsy mety bivotraka tsy. Ah, betibetiky naviagna aty ka efa hagnano bivotraka. Betibetiky aminao fa enim-bola. Aza mba ambesa taogno aroa karaha igny aviako aty ave magnano bivotraka sady za ko mbola ty hiasa e. Hum tsy possible feky ka za ndeha hiteraka misaora magnan'igny ô. Fa manakory tsy za tsy teraka amin'i e. Commence miasa loza amin'i Agathe igny. Izy ve no tsy miteraka sa misy raha hafa tiana atao? Aiaiaiai. Ino ma passeport ko raha fa paripare ty ao bien avion Agathe? Za boka fa izy nivolaniko taminao igny mba mila mandeha aminay agny isaka teteky za mba farafaheliny mba intelo agnatin'ny taogno araiky za mandeha aminay agny. Ah non, Ary zegny c'est trop. edy e, za mila mandeha aminay agny fa satria mijaly ry la famille ko za, tsy atokisako ohatran-draha vôla fô lefa agny tsy de atokisako loatra tsao lanilany bôro. Vôla fa misy fi firy euro alefa amin-jare par mois, tsy latsaka ny 5000 euros koa ny vôla alefantsika agny par mois, nefa anao tsy raha miasa aty. Ia, marina ndreky edy boka zegny fa tsy maintsy azazahavigna fô zare agny, azon-jare i vôla i sa tsy azon-jare, tsy maintsy aregny maso fô. Izy koa anie mba indraiky isan-taogno anao mandeha Madagasikara zegny anie e. Ah zay vadiko tsy possible e, aleo mba intelo fangatagnana aminao e, intelo agnatin'ny taogno araiky za mandeha agny. Cette fois ci c'est bon mais à la prochaine on verra eh. Ah mitsikitry volamena am-bavamboe ty sarotra eh. Ok chérie. Anao karaha dila tara mody rô. Raha nagnino loatra karaha matetitetika anao tato ato. Magnano ino fô? Hainao edy mamanay fa isaka fa tonga amina fotoagna misy courant be indraindray koragna resaka business antegna zegny tsy maintsy miatry fô amle raha magnano io fa tegna miala tsigny aminao za fô. Mivôlagn'olo bôka indraiky indroa fô. Kô maheky loatra rô handray décision za amintsika eh. Ah zalahy e! Nao za beky magnanjegny edy eh. Ya zegny lesy fa za niany somary taratara za mody eh. Ao. Ya ok. I whisky igny nandeha niasa izy igny za zegny agnano tsy fazaly ela beau gosse na Madagascar e. Allô? Oui chérie, karakory? Ah za ko fatafagnano chérie eh. Efa tsy raha magnino zegny fô fa za fa ninao. Ke manakory, inona ma antony antsonao ty eh? Za io mety amin'ny fanjavamboana avy agny eh. Arô, mbô tiako eky rô maregny vaovao raiky zegny eh. Andeha agny hely za hizahanao fô na za mahita sôranao ato fô laniko marigny. Hehe, sary zay ndraiky magnova raha fô aty nao tegna mahita izy eh. Iô efa tsisy raha miôva. Aô. Amin'ny hafiriagna izy io? Amin'ny fanjavamboana amin'ny volagna ambony. Tsy magnino e! Iambesagna foana. Anao raiky tsy maditry? Za tsy maditry bebe ô! Za nefa mahita antsika mi-connecte ato anao karaha misaora olo tsy maditry fa fa tsy haiko fa eo ambadiky zegny. Za tsy maditry. Ok zegny edy e! Ok madame vazaha. Ok. Oui, allô? Allô bebe, anao ma fa tonga Antananarivo? Ya, za fa avy eto. Ao, mbô bonheur eh? Une heure du matin avion-nay fa za ndraiky efa magnomagna andeha Antala. Zegny ma izy. Aondrano edy za beky ahaizako mandamigny programme tsara be. Amin'ny firy ndraiky ma vol-nao mandeha amintsika aty? Mety deux deux heures karaha igny anao efa avy aéroport ao, mitsena za, za aza magnano tara loatra edy eh. Ya ya. Ary izy ka fa magnano zegny fa lamiko edy programme e, 14 heures za fa miambigna anao aéroport ary. Ok chérie. Ok zegny edy eh. Ya ya. Za zay fangomanao tsy agna. Vao ela volan'ny olo aby igny e. Za efa tonga aéroport aketo teo, miambigny madame vazaha igny. Ah, igny avion zegny tonga, igny eo. Ah, reo. Mety ry lalan-dengala za zegny. Ah, mitsanga mahitsy lehilahy zegny, mafeno fepetra marigny. Bonjour tonga soa am tanagna e, bisous hely. Mouah. Bonjour ino vaovao? Eh tsy vaovao hainanao akory voyage tao nilamigny? Nilamigny tsara eh, ato reradreraka fa satria fa elaela nialagna tagny zay somary reradreraka hely. Mhm. Ah bon. Maro ma entigna anao ko aleo za hiambigny entigna anao fô anao miambesa am tomobile ary. Ya ya, izy io ndraiky valise telo zay izy io. Ao. Ok. Zegny edy e. Ok. tonga amin'ny tanànan-tegna eky an-tegna e, sôvasôva avy à Madagascar e. Sokafy edy tragno io fa zaly, anao ve magnontsika entagna aby. Ya bebe, mbesa sokafiky. Ah zalah, tragnon-tegna koa nialan-tegna hely, tsisy olo midoko magnano ty ao farôratra. Anao tsy mahita olo tokony karamaigny angalangala farôratra aby hamafamafa. Mahita za, ambesa izy signaleko niany kiniany izy fa tonga aketo edy niany. Ok, tadiava olo edy eh, raha ty maloto marigny. Ya ya. Amaiza ty valise araiky jaune io fa ao misy rahanao. Ya, ty ao i valise zegny. Hitanao raha aby jiaby agnatin'ny valise ty raha nindesiko aminao fô. Ah tsia chérie o, maro tsara eky tsa izy ty zegny eh. Tandremo edy tsy irasarasainao amin'olo eh fa anao olo nitondrasako izy. Ah ity ora tsara nananko eky raha magnano ty ao speaker maventy be ty eo eh, ordi portable ah tsia e. Tsy mbô lafo loatra eky ndraiky raha magnano ty avy takagny bebe. Zegny tsy mamperte za mivanga zegny aminao. Ataoka téléphone. Marque ilay tadiaviko mintsy. Tianao? Paoly voakikitra. Ha! Amilay tiaviko azy ty. Ary zira namioko anao, tandrema mimigna olo za eh. Ii tsy amioko olo raha fa ninaky anah za tsy ary nanagna izika le. Eh isaorako anao eh merci beaucoup bebe eh. Eh tsisy fisaoragna. Izy ka tsy anao antitry fô antegna tambony tany teto tsy ary mitagna raha Oh magnanty. aza magnano zegny. Ary nanakory fô miraha raiky igny. Ino zegny? Bibily. Ah courage anao fa zegny ndraiky anagnantsika. Ameko anao zegny. Ia e. Pare zegny. Ah bébé. Oui chérie. Ino ma porontsika niany e za zegny karaha tia boaboaka ndraiky. Anao k'efa tia boaka? Ie. Za tsy endriky boaka e, za zegny mbola reraka ny moaly havy, niany fa ndeha hiboaka za zegny mbola reraka e, alaiva feky lakile ny tomobily ao ndao anao miboaka, sady jifa aminao feky lakile ny tomobily fa mira anao tompiny. Pare ary zegny fô za edy hiboaka e. Ia, aza maditra edy agny edy e. Za tsy maditra e, fa za mbô ndeha hely hitsangatsangana amy tomobily vao ty. Ia, afaka miboaka anao mety fô. Ok zegny e. Hum, loso zegny niboaka. Eto za mizaha ditrinazy, ni-regleko baka GPS am telephone-nazy igny, hitako avy aty sintra zay tany omboany jiaby, eto za mizaha ditrinazy. Fa izy ty ndreky tsy afôsako izy izy ty fa izy ka tratrako, tsy hainy marigny za. Bon, tsofoka amin'izay sandy igny fa nahazo lalagna e. Andeha hirevirevy hely amin'ny la plage agny zay amy zaka vao aby reto. Zovy ndraiky mamanao zegny. Karaha i Fazal ka ah! Ino ka mot passe-n'i Fazal ty? Oui, allo? Allo! I Sandy ma zegny? Ia. Anao ke mamalalaka aiza zany tany misy anao za ndeha angalanao tsika ndeha revily e. Hum, za ke antragno fô. Bon ary za ho avy agny e, tsy malalaka ma anao? Après 30 minutes anao avy e, za mbola agnamboatra tsendriky. Ia ia, pare Ke zegny za. efa misy raha hohanigny edy maminao. Asa, fa blindé paosy ato mama hely e. Tondrasa tsakitsakinazy anao vakagny e, ndraiky raha afangarontsika raha giagiantsika. Za ke efa tsy nahavita hiboaboaka andeha hizaha raha hohanintsika akagny. Anao tsy matahotra amizegny fô efa azoko ato raha jiaby zegny. Surtout raha tianao be igny. Ok ary. Zegny e, après 30 minutes zegny za avy. Ok. Atsa! Ndeha hinam-bôlan'olo hely e! Tonga mama saosy-n'ny fazaly fa zegny nampagnantso izy kegny andeha hinam-bôla. Ha! Hoanihoaniko tsara vôlanazy niany. Raha fa tsy laninà vagny. Arô, za io ka ty boboky nagnantso anao hely tsagny. Fa tsisy bonjour misy ty. Azalahy, raha fa vita ta téléphone. Mhm. Ino passe? Eh, inankinigny raha aby nivangaika aby marobe aminao aby ty ô. Anao karaha mila tsakitsaky io Hmm? ô. Anao ty niany mbô. Fa hainao. Bebe. Ah, tsy ahatsaragna téléphone ameza za edy izy io. Non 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 pas touche. Pas touche eh. Fazaly. Ah ha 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 ha. Anao rô tsy tia za e. Anao tiako fô hainao raha namian'olo ka tsy hitina aminazy ki. Eh, za ka tianao le raha angatako aminao amezanao za. Tokony magnanjegna alendenao vangegna hafa. Ninao i boka tiako. Hitanao, ataonao sary very boka izy, mezanao za ianao avy mahazo vao amin'ny mama saosinao agny. Aleo tsy agna eo e. Mahazo tsigny amin-jagnahary ndraiky baka za raha mino olo za hely ndraiky avake ataoko servir magnanjegny. Izay Alendenao tsy vangagna hafa azahoanao. fô e. Anao rô mahita amina za rô tsy Za tegna tsy tia anao e. mahita zegny Zay, da ataonao sanao edy za e. ty fnatakalinao i mama saosinao e. Atsika ko isaka fanao tsy zegny fô raha volagninao mama saosy zegny Za boka vola rô fô raha ilaiko raha aminazy. angatako aminao ndraiky tsy amezanao boka rô. Za ty rô ody anao Sarotro ka fa amina. agnadimy e. Aha. E sandy. Za ody ho za. Mhm, za tsy Tsy tia andeha aminao himaly feky. koa dioko aminao ty tsy agna eo e. Ehe manao fo e. Mbô ialanao ko raha amiako anao ty andro hafa agny fô mbe ambesagna izy Andro hafa mandeha agny. foena. Izy mandeha agny anao avy amiako zy. Ehe manao fo e. Raha hafa dihin-tegna, raha hafa ndraiky raha koragnina amin-tegna. Mm. Ino ma vaovaonao agny e? Tsisy. Hafa miangotrangotro e. Za kay misy problème. Misy Ino ma problème problème bola. Ino? Za misy raha tiako vangaigny rô. Eh, ino zegny? Volagna baka, soyez direct. Vola fô ameza za fa anao ka mandeha aminah agny hitanao koa fô raha nivangaiko amizay. Ohatrino mizegny akagny? Vola fô ameza za le fonao mianao. Bon, le misy aminahy tsy fô malôha mioko anao e. Eh, Ia. antsika ty mbola voavy eo zegny akao mbola tsy azahoagna raha firy loatra fô izy ka tetitetika ake ndraiky mety azahoagna raha. Fô ty ao fô ndraiky vola hely misy aminahy ty ao tsy tiako anao fô montsimontsy aminahy. Ah, za karaha fa nahin'iny téléphone tsara be io tsy mianao za. Mbô mesa malôha e. Io vola zegny e konte. Aty. Merci bébé na Fazal. De rien chérie. Ohatr'izay anao ve mbo mimoimoy aminahy tsia? Par intérêt raha ty e. Tsy zegny fô zany misy problème hitanao fa navasivasira za avy tagny fa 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 problème na koa edy rô. Vava eky beky zegny, ok ke. Zala olo nandeha lery tamin'ny firy tsy mety mahay avy jusqu'à jour ty andro efa cinq heures et demie tsy mahay mody. Antsovy kely izy igny fa za karaha fa nahigny zany tsy hoe mahigny fô efa tahitahizy ndraiky za zegny e. Atso. Nagnantso madame Bazaty io. Voabaraka antsika ty. Mbola koa fô malôha izy e. Ty tsy angaly appel ty zaza vasivasira take igny ka mbola mangaly appel teo niany. Maty ke. Ino ma raha mampivolambolagna anao zegny ô? Ino ma raha volagninao zegny? Mhm. Aleo fô ty koragnantsika ataontsika e. Antsovy igny fazaly igny mission libre asa ino loatra raha ataon'izy igny agny. Andeha arehako izy igny e. Zahako amin'ny GPS tany misy azy. Ha, amoron-dranomasina? Andeha zahavako izy igny e fa hitako pointy. Bravo Fazaly, eh Fazaly, ino raha ataonao io? Ha, vadiko zalahy e maty eky niany ty eo e. Ino raha ataon'Andrea ake ino? He viavy be ty, mbola nitonianao ka ino raha ataonay ake? Eh, anao mangigna anao aza mivangivangy fa anao omeko tefa maso e. C'est normal za ka magnontany raha ataon'Andrea satria fenao agnabon'ny feno vadiko, za tsy maintsy magnontany. Efa zegny edy ka fa tsy mila magnontany fa hitanao raha Ino ma raha jiaby. tadiavinao, anao mila hohaniko anao. Laninao tsara ndraiky. Baka amin'ny taolany. Eh, Andrea za mimalako e, aleo tsika andeha aleo tsika andeha Agathe e, ialantsika aketo. Anao fa kefo anao satria izy viavy tianao, lakile ny tomobilinah fa maiza za. Za ty tsy agname lakile ianao e. Amin'ny lafiny ino tsy agnamezanao lakile izy za? Za boka nitondra tomobily avy takagny. Ninao ndraiky izy? Eh, tsy nina fa mbola fa za agnatriky izy andakoro agny. Eh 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 eh, milamina andrero. Regninao Fazaly, ah, afindra edy sary nalaintsika tegny e. Anao eo ambo mangina e, ialanao problème zegny. Aleo tsika ty Agathe e, Eh, ialantsika aketo. sady zako tsy mety problème nandre e. Nintsika roa fô eky, sarintsika nalaintsika aby te igny, posiposialantsika roa igny, aleo findra hely amin'ny ninahy de. Za tsy hiaraka hody aminao fa lakile-n'ny tômôbily fô amaiza za, téléphone-na amaiza za. Agathe, mandika sakinao zegny ke vadiko. Efa izy zegny anao ndraka tsy agnamia lakile-n'ny tômôbily, tsy maintsy toriko fô anao niany. Toria, toria! Za tsy matatro zegny fa lakile ty tsy amiako anao. Ialako edy eto za tsy agnatin'ny affaire e! Aza milefa anao, anao mihitsy izy ndeha takariko. Ha! Ino midiriko amin'ny affaire n'andre roa natragnony? Andre fo mi-resoly problème n'andre roa agny. Ave hainao tsara be io liaranao e, hainao tsara be izy, hainao i Fazaly zegny, za mamelogno izy. Eh! Regninao madamo io. Ataoko madamo fôpaka anao. Ia. Fahaizako izy edy niarako taminazy eky izy mipetaka amin'olo misy vôla no any. Ia, ho tapaka finanagna baka anao zegny. Ho tapaka satria ninahy tsy mety ritry. Anao raha fa zatra mipetaka amle misy dity. Ialana ndeha hikoragna zegny e, alô tsika ty Agathe e. Eh, Za tsy hiaraka aminao fa anao efa midokoa amin'olo ty anao fa lakile tomobily ndraiky téléphone fô amaiza za. Eh madamo io, anao môramôra tsy anao torogna ke e. Alô za ndeha fô eh tsisy lagilasy andeha Anao eto za aminao ihany mandeha e. midokoa ke anao. Anao Andre mora roa miaraka. Hitanao calme baka anao. Io tsy lany. Mbola io izy ndeha Tsy mody. raha za ndraiky fa zaly ty. Aleo tsika bebe e, ialahy koragna ty ô, i malo be tsy manjary ty ô. Efa zaly, anao mido aminazy e, lakile ny tomobile amaiza ty za andeha. Anao aza magnarakaraka za fa efa zy olo tianao. Nao sandy mbô ngengegny iny edy raha nampingengegny anao be takiky. Ino ndraiky magnanaovanao za ngengegny? Afa hainao tsara be tsika homam-bola anazy anao ndraiky ngengegny mafamaly vava aminazy ake. Ah zala bebe tsy tiako boka za dekideky ny vintagna be ke rô za mamaly. Mangigny volamena za fa tsika ke ho tapaka sotra ke. Anao ake maloha e za ty andeha. Ndao tambitambeza antobavinao ô. Aza atao zegny Zegny anao mahazo vola ka za elanao e. Za dekidekin'olo vintagna jiaby fô eh tsy marigna aminazy e. Tsy sandy edy baky zegny. Ah bebe sandy. Anao maragna akory loatra no tiako fa ngingigny ndraiky e. Ehe. Anao ka mbola tia nambola anazy ndao izy tambitambeza. Enao ma fa tsy tia nambola anazy. Bon, zegny e mindôra anao ka andeha hanambitamby antobavinao agny. Ie, za andeha malôha harivariva agny ka za magnantso anao e. Ok bebe Fazal. Je t'aime. Ah za fa tsy hamaly zegny eky e. Nagnino? Ehe, ngengengny vadinao mampahigny igny. Ah tsa! Tsy hohanigny môramôra ko ny vôlan'Andre ty e. Hitanao, zao ndraiky aloha ka za andeha misy raha hely dinihiko zegny ao. Za i andeha agny io, homba agny za magnantso anao, anao ty tianenao magneky fô edy e. Ah zalah! Ia, izegny boky mampitohy koragnanay ihagny fô atao sary misarika antsika roa, anao ty tiaka am téléphone ataoko main libre devant anazy. I Sanda ataonao zegny zo e! Azovy ka anao bebe mbô ikedy raha zegny edy. Ok fô i téléphone igny mila amezanao za le nangatahako igny e, téléphone-nao tiako be kô i ka tsy zegny za tsy hagneky Ivangako le zegny. magnano ty anao fô Ka tsy zegny mitontogno boky vôla ka tsy ikapare raha zegny jiaby. za misaraka e, za fa tsy mara ndeha tutuinao devant-ny mama saosinao agny za. Tsy raha devant mama sosy fa par téléphone main libre koa gny zegny tsy agny anao mbô za Ie, bevata be ie, trop. ikehiko fa eky zegny. Ah, tsia zegny edy e! Za ka fa magnantso anao fa hainao zegny ny dikany. Bebe ô! Azoka ma zegny. Avadiko ô! Mba sokafy io tragno azafady. Fazaly. Ino ka mara mbola dianao ty? Ha vadiko. Za agnazava raha ny marigna aminao. Raha izanao ndraiky mbola sokafiky fô i tragno ty. Zay mbaka tiaviko anao tsy malemy fo. Hitanao vadiko nagnanjagny ao kogny izy igny e. Za imbaka nandeha nangataka lalagna taminao hiboaboaka eo za. Ke za niboaka igny, avy tandalagna tagny izy nahita za tagny ambony tomobily, nagnantogno za baka izy. Ke nikoragna ty fa tsisy ino aby izy igny, tsy vadiko aby. Tsisy ino koa fenazy tambony fenao. Olo tafikoragna ty ake fô zay igny tsy agna e. Mbô tandregnesa edy raha volagniko aminao. Anao kony tsy Tandregny za, za koa mitandregny. Anao ma tsy atokisanao ma fitiavako anao ma. Taloha za natoky fa amin'izy ke za fa commence tsy hatoky e. Anao tiako Agathe e! Mba iraisa fognona anah chérie ô! Humm iraisiko ndraiky zegny fa porofo aminah antsendriky mba tsy vadinao i zaza viavy igny. Antsovintsika izy. Zegny tegna tiako. Ambesa izy antsoviko izy ka fa magnanjy. Antsôva izy ataova main libre téléphone. Ea tsy magnino zegny ary. Ok antsôva. Ha! Handany fotoana aminao ny olona. Programme fa vita anie ty e! Mbesa antsoviko marina izy. Tsovy ka magnantsognantso zegny ao. Ha marigny! Appel-n'i Fazaly. Hetsika za amin'izy ty key e! Raha farany raha tsy tiako adekideky vintagna magnano ty key. Ah, tsary navoa i Sandra magnano ty o! Oui, allô! Allô! Oui! Regninao tsagna io. Manomboka niany e! Za tsy mila anao mikorokoragna aminah ka fa mahita za anao milifasa, anao tsy tiako. Eh eh, i Fazaly mizay? I Fazaly zegny mivôlagna zegny ake. Ah oh. Tsy olo karaha anao iny ampisaraka zay ro ny vadiko. Efa ela niarahanay aty anao mbola voavy niany magnano anao ake olo voitiko tsela ely nomaly ely magnano anao ake. Efa andeha ampiady zay ro ampisaraka zay ro. Zegny e manomboko niany aza antsôntsôvigny ity numéro ity. Ah oh ok ary e. Tsy za nanjenga anao fa nehanehanao avy tagny nagnantognantogno za tamy tomobile nahataky. Ah zegny mizigny anao boka tiako nagnanaoviko zigny e. Anao ndraiky ka tsy tiako anao ka tiako naleka antragno. Zay ne! Za ialanao. Regninao zegny vadiko e! Mbola tsy afapo fô anao ke amizegny? Ya zegny izy mazava aminah pare aminah izy zegny fa mba mivoleza eky amy ditry fa za tsy tia izy e! Ino ma raha angatanao ake tsy azonao? Nandà fagny za magnandefa raha aminao, za avy ela ndraiky fa ditry raha ataonao. Azafady e, resa fognona anao za aminao. Fa raha mahagaga za ady, mba ontany sao fa mbô valianao koragna anaty io. Ino ma mbô nahaizanao anao fa za tandranomasigny tagny? Hitako za mandehandeha karaha igny za nahita. Humm, tsy raha tsy mazavazava ity fô. Apa za andeha anao afa andeha ady boka dioko. Zay za nahita anao fa haiko anao aty la plage, à la plage izy zay ozy. Ok. Regninao fa zaly. Oui chérie. Za i mila mody e, tapitry séjour-na ty ka mila mody ela andafy za fa za fa tsy tia regny anao mbola maditriditry na miaraka amin'ny viavy bikaty be misesy be igny efa tsy tiako ho regny feky fa anao ke fa saiky midôka an-tragno ato anao mi ato mipetraka e karaha ataovanao agnatin'ny tragnonao igny zegny anao ato lakile mahafa aminao de tantana raha jiaby lakile tomobile ameko anao ataova zegny mampatsara raha agnatin'ny tragno. Ok merci chérie anao matokisa fa za ty tsy aditro zegny ary za fa tsy kasikasiky raha mikasiky viavy igny lasite fô izy igny tsy eky handratra fiarahagnantsika roa ke anao ndeha agny ma mahaforigna mipody chérie. Za tsy maintsy mivôlagna fô za ka fa ho avy satria tsy maintsy tambitambezigny vadiagna agny. Ya ya. Eh tsy magnino zegny e bon voyage. Ok. Bon, nagnantsoviko anao dia hitako anao niampita an-dalana tary dia za zegny voately nagnaraka anao satria tegna lany foko mihitsy anao zegny tegna marigny za tia anao. Anao en forme, anao jeune, tsy haiko eky ino raha azoko. Eh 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 anao ko na mbola tsara tsy nataonao zany lahy teo fa tonga dia mivolagna raha agnaty fônao Ke za anao bôka e. fa poka nahita anao. Ha! Tsy raha na Mbola tsara hoa malôha. Ie, mbola tsara anao. Ah ity donc tsy mahay magnaja olo anao maveza. Eh, tsy zegny raha dioko aminao e. Fitiavako anao, zegny raha diadioko aminao. Tsy alifagnana nagnindry anao litra avy tary, anao nitsaka iza, nitsaka ira. Anao karaha nitakôfina tomobily zay, za nitsiditsidika, tsy hitako anao fa takeo mitalôlô, hitako anao za nitsaka nagnaraka anao. Matoa za magnaraka anao, fitiavako anao. Eh, anao indreko olo maharaka za tsara be hein! Hitanao i lamba bataoko ndraiky kiraro ataoko ke i, avake position ny bangonà ke mandeha mi coiffure fa za mamboatry izy lafo. Anao mahantoko zegny tsara be. Ia, anao boka tsy mahay za. Fô za mivôlagna aminao na fiaignanao mandrakizay va antoko. Za mi garantie zegny. Anao tokony boka anao boka tsy mahay za. Aza mierigna akanjo gony sao de mahita za magnano lamba karaha ty na za mahita magnano za magnano savaty magnano ty de Ehe, zegny lambanao io boka rô karaha fripy Tsy le agny 5000 discussion igny. antsika azonao zegny? Eh. Ya tsy agny discussion antsika. Anao ka tiako vao miaraka aminah za miaraka aminao. C'est tout zegny fô. Ty ninao ty na dona dona. Oui. Bon, izy zegny fô condition za mila olo maharaka za miaraka aminah c'est tout. Ok. Bon numéro nao fa azoko, fagnantso antsika. Ok, monsieur azovy magnarana raha tsy mahadiso. Monsieur Logo. Monsieur Logo e. Mhm, agnaragnanao ndraiky tsy arakaraka fitafinao, agnaragnanao tsara anao karaha olo tsy haiko Eh. tsara be fandraisana. De zegny edy e za fa andeha. Aza ezaka mi madamo karaha tsisy raha milamina agnatin'ny tragno ty. Aiza ma anao madamo? Oh! Nagnakory? Eh ma anao anao karaha tsy raha jiaby karaha mikorontam-paty. Ato za. Avy taiza ma anao? Avy taiky ma za ke hitanao. Za avy niboaka za kofa nivolagna taminao za ndeha boaka e. Ohatrizay anao zay vao avy? Ke nagnino mizegny? Za kony madame miasa e. Avy ake anao karaha tsy haiko fô ike tsy tsy hafahafa zegny anao tegna marigna anao hitako. Za mahandro ankila ao. Ah! Tsindriky na masaka ohatrizay. Eh! Anao ndraiky karaha tegna adara anao. Ino moa raha mampiakatrakatra anao ke? Ah, tsy tiako boka mahita raha ataonao magnani. Za boka mbola mahandro, mesa fô masaka izy ty. Ah! Anao zala mba mahaiza magnano raha mekimeky e. Za za kona fandeha, tsy ela kony za fandeha ka. Ho aiza kama anao? Eh! Za misy tany omboako fô. Avy ake anao mba tokony miovaova hely, avy igny karaha tsy haiko i lamba kisaly be mireritra. Mbô tsisy karaha tsy haiko e! Za zegny karaha tsy tsy haiko. Eh, moramora vavanao, tsy zay igny fagnarahantsika edy e! Ino raha novolagnintsika tamboalohany? Zay karaha fa talôha madamo, antsika akeky fa tsy tamin'ny fiaignantsika talôha e! Marigny za mipetraka agnatin'ny tragno akato, tragno ty tragno anao, fô tsy tsy lasa tsy afa-po za za ndeha. Anao rô, niôva anao i tato ato e! Asa ino loatra raha mahasorogno anao i agny? Tsisy raha mahasorogno za fa raha tsy mahasorogno za fô misy. Hitanao Sandy, ty vola nangatanao taminah e. Za maromaro raha atao hely za niany de mety tsy azo am téléphone fô calibre za magnantso anao. Ok, sady vonjy asa zegny. Merci. Ohatrino ma zegny? Tsy trois millions? Tsy nikodeka boko izy ty. Eh, vola nangatanao baka volagniko. Ah, ia, trois millions. Ok. Merci. Bisous hely ase bisous hely izy ty ndraiky. Anao ty rô mba. Bon, zegny efa za fa izy. Tsy mbô i logo ny rofiny viavy. Viavy mitera-pe igny. I lahilahy igny doko magnano za olo lefaka. Hitany tsara be izany any. Tamin'ny voalohany zay, tambitamby, ino, fampanantenagna, izy amin'izay igny olo midoko aminahy. Izy jaloko ndraiky magnano manôranôra za. Mahazo izy niany. Fanaiky rano ty. Ode! Azovy ndraiky magnano ode zegny ao, karaha feom-biavy ndraiky. Ode! Azovy. Mais edy ndeha tsidiko avy amy la fenêtre ary eo edy. Kara viavy avoaky saly. Viavy avy aiza eky izy ty va ambanivolo? Tsy mba olo avy ambanivolonay eky izy ry io. Na savaty sy antongotronazy amizay. Karibo madame. Anao izy mangalangala vadiko isan'andro isan'andro mampijaly za i. Tininao. Hoe mahatsiazagnahary eto pasa viavy gnao ranomeva tsy na jiaby zegny. Hoe. Fanaoko anao igny. Nagnino ma anao zegny? Hoe. Hoe. Nagnino ma anao? Mate. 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 Eh, nagnino ma anao? Izao ma nanipy rano meta aminao take. Vadinao zegny. Vadiko zao. Zegny ma- tsy maintsy toriko fa izy igny niany.